Ilele, ilele, ilele. Olele, Kenzo is maneka. Madame naka, madame naka, volagno aminah raha tsy tianao fa tsy ataoko. Fagniriagnanaka aminao mba hataoko fomba, fa anao tiako loatra ke za tsy mahafoy anao eh. Oh, tsy magnino eky za nataonao sécurité, fa fitiavako anao io vadiko dangereux. Fôko mitia anao mba zahava, fô za mila anao. Fôko mitia anao mba zahava, za tsy mahafoy anao. Io valerako e, anao io valerako e, ho vadiko anao ro valerako e, ho vadiko anao ro valerako e. Tsy magneky za kô tsy aminao agny vady, volagny zay raha tianao fô vangaiko. Na volamena haminakara, fôko amiagnanao. Na volamena haminakara, iadagnatsika roe mamane. Tsoriko aminao bebe fa aminao za tegna pare. Love aminazy tsisy tsiro, tsy masiro. Na volamena haminakara, fôko amiagnanao. Na volamena haminakara, iadagnatsika roe mamane. Valerako e, anao io valerako e, ho vadiko anao ro valerako e, ho vadiko anao ro valerako e. Oh, ilele, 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 ilele. Oh. Yeba, ale makasi, makasa, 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 ale makasi. I know you valerako e, I know you valerako e, ho vadiko anao ro valerako e, ho vadiko anao ro valerako e. I know you valerako e, I know you valerako e, ho vadiko anao ro valerako e, ho vadiko anao ro valerako e. Avy nanaraka an'igny hira mahafinaritra sady mampihetaheta an'igny izy araka ny nampanantenako antsika fa misy vahiny manana ny maha izy azy ke zao Valère efa hitanao teo clip-ny tsy copie coller fa tonga de izy rery ah bon aloha ny arahaba kely aloha ho an'ny tsirairay avy za miarahaba anao bon alefaso kely le refrain anao izy Valère hamantarana hoe tena izy marina io fa tsy sangisangy refrain kely rahalahy alohanao hiarahaba ny olona izay manaraka ty fandaharana Kintana Atsinanana ty. Ouais. Anao io Valère-ko e. Aiza teka? Vadiko anao ro Valère-ko e. Ao. Ah bon, bon zay izy a, hitanao araka ilay clip efa nandeha teo a, tsy copie coller fa Kezo Valère, tonga soa anao frère amin'ity androany ity, ok ok, miarahaba ny namantsika izay manaraka an'ity fandaharana amin'ity kintana atsinanana amin'ny télé mahafinaritra antsika ity. Humm. Faly miarahaba antsika mpanaraka ny fandaharana Kintana Atsinanana zany ny tenako Kenzo manao vahiny ato amin'ny Kintana Atsinanana. Ok. Ah bon toy ny mazatra namana Kenzo a, mila fantatsa ny olona iza moa ny tena anaranao feno satria rehefa mandeha andalana dia heno foana Kenzo izy Valera, Valera, Valera na t'Antananarivo a, tana faritra Antalaha tadidiko tsara tamin'ny 2019. De efa naheno an'izany Kenzo izy Valère zany, mino aho fa zay zavatra zay no tena amantaran'olo anao angamba zay hira zay, iza no tena anaranao mba teneno a ho an'ny mpankafy anao rehetrarehetra sy ho an'ny vahoaka manaraka ty fandaharana Kintana Atsinanana ty. Ny anarako zany Augustin, fa ny nom de groupe-ko zany Kenzo, zay zany. Augustin fotsiny fa tsisy tohiny? Zay fotsiny. Ah, zany hoe Augustin fotsiny zany ny anarany an, fa tsisy tohiny ny anaran'i Augustin. Tonga soa ianao amin'ity fandaharana mahafinaritra ity namana Augustin. Tonga dia fanontaniana angamba ny apetrako anao satsia efa manana clip eo amina firy eo ianao amin'izao, efa navita album ve Kenzo sa mbola efa hanomana amin'ny album? Eo amina firy ny clip vitanao? Clip antsika zany efa misy clip efatra any, fa album zany amin'izao mbola andalana le mametraka anazy zany amle tena placement de efa commence efa hiboaka zany. Zany hoe efa manomanomana mihitsy ny fiboahana mihitsy. Manomana ny fiboahana album. Zay e, ho anao mpankafy, efa ela no nitady hoe oviana marina moa album an'i Kenzo satria be dia be namana no mankafy anao an, tsy kely an, tsy lehibe, tsy tanora, za tena gaga mihitsy fa hatramina zazazaza kely de mahay an'iny hira iny hoe Kenzo izy Valère. Ah bon, mba resao inona zany tena sentiment namoronanao an'iny hira iny fa tena malaza ary tian'olona iny hira iny, inona zany, ohatrany ahoana ny famoronanao ny hira iny namana, mba resao kely ho an'ny mpanaraka ty fandaharana ty. Namoronako an'iny hira Kenzo Valère iny zany de zao, izy zany Tamin'ny 10 alina zany namoronako an'iny de maraina mandraina za fa namoaka an'le izy. Zany hoe andro alina mihitsy anao zany nisy sentiment, ake zao tamle nisy sentiment ve natoritory sa sakafo kely sa tsy haiko na nitifitifitra misotrosotra kely sa ahoana namorona an'izay sa aingam-panahy fotsiny le izy fa tsy tsara manko le izy. Non, le izy zany Nisy problème kely zany za tamin'ny sipa niaraka tamina tamin'ny fotoanan'iny zany. Ah bon, ataovy coucou kely izy satria mety manaraka an'ity. Mety ao izy raha Bon, mety manaraka an'ity zay. Ex moa ny filazana zany ex. Ok, coucou ex an'i Kezos Valère, ok. Alefaso. De blessé kely tamin'iny zany ny tenako de. Namorona hira mihitsy. 10 heures soir za naka taratasy, stylo, de niakatra aingam-panahy de vita le hira zany. Ah! Fa za mahita ry zareo fa tsara iny hira iny hoe izy Valère ah izy Valère zay foana mantsy miverimberina ary mino aho fa zay ny titre ny hoe Valère ny titre ny an! Ya Valère, Ok ay tsara be iny ah iny hiranao iny ah Kezo efa niteny anao teo am resaka album inona no tena amantaran'olona zany hoe Kezo zany? Satsia misy ny artiste vao teniny fotsiny de hoe zao ny amataran'olo anazy fa raha Kezo njay ina ny amataran'olona zany vao miteny hoe Kezo tonga de zao ny rythme zao ny gadona amataran'olona an'zany hoe Kezo zany. Ny ahafantaran'olona an'i Kenzo zany, Kenzo zany tia manao hira mihetsiketsika de gadona afrobeat gasy. Ah bon, afrobeat gasy, tropical ihany koa zany raha azoko tsara. Tropical de Kenzo koa manao variété. Fa efa ho avy ny variété mifamadibadika fa amizao zany mbola afrobeat gasy ny ataon'i Kenzo amizao. Raha mijery aho presque hiranao tatotato ohatran'ny satria efa hitako amin'ny facebook maro mi-partage eo ry mahalasa saina ty ozy ko tena efa lasa ny artiste de be dia be ny partage satria matoa anie izy partage mankafy olona de mi-partage mazava ho azy. Misy hiranao vao hitako fa bon arahantsika moa izy rehefa avy eo a, sao de ataonao za njay be resaka eto fa bon andao tsika hanaraka an'ity hira anakiray ty hoe pointage titre ha! Hafa koa anaovanao an'ity hira ty pointage, mbola hiresaka anazy antsika avy eo fa andao ary arahantsika ty hiran'i Kenzo a, pointage, anisan'ny tsara ary be mpankafy ihany koa, andao ary arahantsika ary zany. Kenzo is money. Tiako ka tsy mandeha mirenireny fa mandeha misakarika vola zaho. Tiako ka tsy mandeha mirenireny fa mandeha misakarika vola zaho e. Tsy ary misy lera tsy matsiaro anao. Kôfa tonga lera za tsy maintsy mipointy aminao zaho. Tsy ary misy lera tsy matsiaro anao. Kôfa tonga lera mody zaho e. Magnano pointage, magnano pointage, magnano pointage. Ho porofo fitiavako anao. Magnano pointage, magnano pointage, magnano pointage. Ho porofo fitiavako anao vadiko. Talenta misy amiko zany. Za ve ohatran'ireny fiasana reny manko hoe tsy maintsy hoe karaha ataoko ohatra hoe amina police tsy maintsy mandeha grade le raha miakatra Ah, tsikelikely. zany hoe me mitombo tsikelikely zany ny raha sady mivoaka tsikelikely koa ny talenta. Yeah. Ah, zany ho antsika zay manaraka an'ity fandaharana ty ah, Kezo ah dia anisan'ny mpandihy. Maromaro ihany manko no nahitako anao ah, nandihy araka le efa nomeko exemple teo, teo Barthez niarahanao ah, teo ihany koa Karina, Ariane, maro samby hafa no nahitako anao anatin'ny mandihy zany. Ary tsy hoe mandindihy fotsiny fa olona tena dihy professionnel mihitsy. Nianaranao ve izany sa hoe don manokana sa nianaranao izay resaka fandihizana izay? Amle resaka fandihizana zany efa don avy amiko. Depuis za 2 ans zany efa Efa nandindihy. Farobon'ny ray aman-dreniko amle danse sy amle talenta, amle tia mihirahira zany, de efa anatin'le lamozika zany le raha, de efa ao zany velona. Ianao zany tsy anisan'le, misy manko artiste mihira fotsiny hainy fa mandihy mety tsy hainy, mety tsy de mahay mandihy izy, fa Kenzo a dia anisany sady mihira izy a araka le mangamanga feo ihany koa raha fenoina an'le feo a, no sady mandihy ihany koa. Raha ohatsy anao live zany izy tonga de complet zany ny ambiance a, sady mahita an'i Kenzo mandihy zany ianao mihetsiketsika eo a, de no sady mahita anazy mihira ihany koa. Kenzo, efa niresaka ihany antsika, somary lavalava ihany resaresakitsika tamin'ity androany ity an. Misy fanontaniana foana apetranay raha sendra misy mivahiny eto amin'ity fandaharana Kintana Atsinanana ity. Aiza aiza ny programan'i Kenzo amin'ity taona 2021 ity? Efa misy programa ve ianao sa ahoana zany ny calendrier efa fenofeno, satria be dia be ny olona manaraka ity fandaharana ity a, tonga de te hihazakazaka, ah ity ve le Kenzo, ah bon zay te hiara-hiasa amin'i Kenzo, ah zay te haka anazy, aiza aza ny programanareo a, mbola mety libre ihany ve ny calendrier sa ohatrany ahoana, mba tian'olona ho fantatra mba ahafahan'olona maka an'i Kenzo? Ny Kenzo zany amizao efa misy zavatra atao zany fa mbola mandeha tsiraidraiza fa hoe Kenzo zany mbola avy eo hoe izy noteneniko taloha teo hoe mbola vao andalana hoe hanao an'le raha, fa za mino sy manantena fa efa ho hisohiso calendrier tsika ao. Fa misy calendrier efa maromaro zany. Fa miandry confirmation zany sisa amizao. Confirmation sisa. Ho anao an ze te hiara hiasa amizao artiste manana maha izy azy zao an, aza misalasala dian'izao ianao tonga de efa afaka miresaka, bon mbola omena moa ny contact rehefa avy eo fa mbola resaka hafa aloha zao. Kenzo a, enao an anisan'ny artiste manana ny maha izy anao an, enao ve afaka miara miasa amin'ny artiste hafa ihany koa, ohatra artiste vao miakatra sy ny sisa tahaka anao mba te hiara hiasa, satria vao miheno ny feonao ny olona de ohatra mba tiako zany feon'i Kenzo zany, afaka miara miasa ve anao sa ah za aloha mbola tsy hiara hiasa, ahoana zay, satria mety misy artiste namantsika mijery an'ity fandaharana ity an de ohatra mba te hiara hiasa am'zany hoe Kenzo izany, ahoana zay? Za zany afaka miara miasa amin'ny artiste, tsy featuring moa le Ya, featuring, ok, featuring, ok. Ma afaka miara miasa amin'ny artiste zany Kenzo, de ohatry zay zany maro. Tsy de misy condition be ve, satria matetika mantsy rehefa miaraka featuring amin'olona efa ohatranareo efa manana clip an, efa fantatry ny olona manao live maro samby hafa, ohatran'ny mataotaotra ihany boay kely vao hiakatra, fa ianao ve tsy de misy condition be fotsiny omenao ataonao raha ohatra ka misy olona te hanao featuring aminy Kenzo? Ny condition zany, olona zany hitanao, le olona zany revo hanao featuring aminahy zany de premièrement zany tokony mba hoe olona hoe tsy hanimba anahy zany amle voalohany mba hoe. Mba manao zavatra tsara zany, hira mba tsara, professionnel ny zavatra retraretra, ny image ihany koa tsara ihany koa satria. Kenzo a, olona te hahafantatry hoe Kenzo moa zany avy aiza tena fiaviany? Satria ny olona izay mivahiny eto dia anontaniana hoe aiza aiza, nisy namana teo alohantsika avy any Fenerivo izy, ah bon, avy aiza moa zany Kenzo Valera zany tena fiaviany? Sao de metis africain tsy haiko, avy aiza? Ah, Kenzo zany zanak'i Tamatave. Ah bon. Zanak'i Tamatave, papa Betsimisaraka, avy Aviloraka akagny zany misy an'i papa bon. De reniko kosa avy Antananarivo. Ah, metis zany? Za zany mieritreritra hoe metis africain, ah bon, malagasy izy an, no zany hoe Toamasina no Tananarivo nitambatra de namely zao couleur zao. Mahafinaritra be zany Kenzo a, ao anatin'ny fanontaniana tsy de maromaro ny fanontaniana apetrako fa alohan'izay tsika de andao hanaraka an'ity hira mahafinaritra sady vaovao mihitsy izy ity a. Ary tsara ty hoe complet, fitiavana complet ve izy ty sa ahoana tena titre? Ya, fitiavana complet. Ah, zany hoe zao lehilahy zao mety be fitiavana angambany an. Bon, andao tsika hanaraka an'ity hira mahafinaritra kely zao ihany izy ty an, fitiavana complet. Tsara a! Bon, andao ary jerentsika. Ndao ary. Pierre Production. Kenzo is mine. Hoanjary he, aza megnatsinko mabara, satria anao tiako, tsy tiako zaraigna aminao. Anao silany fako, tsy tiako maromaso, fôtony za fa tavela aminao. Hoanjary he, aza megnatsinko mamara, satria anao tiako, tsy tiako maromaso. Lovinaka fa tavela, zaho aminao fa fiere, zaho tsy mila love à gauche à droite bébé. Ameza fitiavana complet, azafady, za mila fitiavana complet, satria tiako anao. Ameza fitiavana complet, azafady, za mila fitiavana complet, satria tiako anao. Vadiko, faniriako amintsika roe io samby love 100%, fa tsy tiako fitiavana mitanila vadiko. Fitiavanao zaho aty e, tsy tiako mandeha ary e, fa minaha fô efa mafehy azy e. Vadiko, faniriako amintsika roe io samby love 100%, fa tsy tiako fitiavana mitanila vadiko. Lovinaka fa tavela, zaho aminao fa fiere, zaho tsy mila love à gauche à droite bébé. Ameza fitiavana complet, azafady, za mila fitiavana complet, satria tiako anao. Ameza fitiavana complet, azafady, za mila fitiavana complet, satria tiako anao. Ameza fitiavana complet, azafady, za mila fitiavana complet, satria tiako anao. Ameza fitiavana complet, azafady, za mila fitiavana complet, fa za tavela. Tiako marina anao mama. Fitiavana complet fo ilaiko. Avy nanaraka an'ilay hira mahafinaritra fitiavana complet izy niaraka tamin'ny Kenzo tsika, ary nisy tao an-trano ny Kenzo nandindihy mihitsy rehefa vao nahita an'iny clip-nao iny satria tian'olona be a, hitako tamin'ny Facebook, réseaux sociaux. Za moa zany anisan'ny manaraka an'ireo réseaux sociaux za, de hitako maro ny mankafy an'iny hira iny satria vao vetivety ny nivoahan'ny hira iny raha tsy diso aho tamin'ity volana ty, tamin'ity volana ty. Ok, tsara ilay hira teo a. Bon, fanontaniana satria mametraka fanontaniana foana zay Kenzo a, satria ianao mba tonga eto. Efa manambady ve ny lehilahy sa mbola célibataire? Satria misy olona zao te hahafantatra ny Kenzo hoe manambady manalahy sa tsy manambady. Bon, avelao izy hamaly azy hoe manambady ve Kenzo sa tsy manambady. Ah. Kenzo zany mbola tsy manambady, mbola tsy nagnano mariage boka ny tegna marigny. Aza mbola mitady zany raha ohatsy. Mbola mitady, mbola mitady Kenzo. Mbola afaka manaterina dossier zany raha ohatra ka, satria matetika ny artiste ohatran'ny maromaro mihitsy dossier milatsaka, ah resaka fotsiny zay fa izy anisan'ny be fitiavana. Mbola célibataire zany tegna marigny. Ok, célibataire, mbola mandray demande zany? Ah non, tsy mandray demande zany. Mbola tsy mandray demande ah, bon efa zay zany maha olona matotra anazy ah, tsy hoe mandray demande izy fa mbola célibataire, mbola tsy manambady ny tovolahy fa mbola mifantoka tsara kokoa amin'ny resaka hira sy ny kanto maro samihafa sady mpandihy izy no mpihira ihany koa. Ahoana ny fahitanao an'izany resaka dia sy ny hira mitambatra zany? Hainao ve mandamina anazy sa tonga de rehefa eto aloha mihira de mihira, rehefa eto mandiha de mandiha? Amle dihy sy hira mitambatra zany misy avantage bebe kokoa zany le artiste rehefa mandihy. Karaha ny tena karaha ny tenako manokana zany amin'ny resaka chorégraphe revô amin'ny clip, za ihany no mamorona chorégraphe ho an'le mpandihako. Avantage be ho anahy zany izy de. Afaka miara-miasa amina artiste hafa ianao raha ohatra misy hoe te hamorona an'izany zavatra zany de ianao antsoina, afaka ve? Sa ianao rery ihany no manao an'izy? Afaka mamorona chorégraphe zany. Ho an'ny artiste hafa Ho an'ny artiste hafa. Zany zareo a, ho anao artiste zay manaraka an'ity fandaharana ity a, ke zao dia afaka miara-miasa aminareo izy a, mba hahavita zavatra tsara kokoa ao anatin'izay resaka zavakanto sy resaka clip izay. Ke zao satrinay foana hitazona anao eto a, satrinay foana hametraka fanontaniana eto. Kezo a! Raha biby zao ianao de mba inona ary ianao ty raha biby? Ah bon, anao apetraka foana, ino ianao zany raha biby e? Raha biby zany za liona. Ha! Masiaka zany, zany ah! Masiaka be zany liona zany, mety ho ah! Ah bon, ho antsika nanaraka azy a, liona izy a raha ohatra ka biby ao anatin'izay. Mara-pahaninana antsika Kezo a amin'ity fandaharana ty a, ary Isaoranay ianao manaraka an'ity fandaharana mahafinaritra ity a, ny invité-nay tonga soamatsara anatin'ity fandaharana ity a. Fanontaniana roa angamba na telo apetrako aminao. Kenzo a, somary lavalava ny resakitsika, somary amaraparana ihany koa tsika ary satrinay foana hoa ny hiaraka aminao a, ary satrin'ny mpijery an'ity fahitalavitra ity ihany koa hijery zao mpanakanto mahafinaritra izao. Amaraparana tsika. Efa manana manager ve Kenzo? Sa mbola mila raha ohatra ka misy satria misy io zao misy mijery zao io zoky be io ray aman-dreny ah ohatran'ny ilaiko bandy io bon efa mana manager sa mbola tsy mana manager? Mbola tsisy manager zany Kenzo amizao. Mbola mitady zany? Ya mbola mitady. Ok ho anao a ze te hiara hiasa te haka an'zany Kenzo zany a bon mbola mitady izy a de Afaka omenao ve Kenzo satria be dia be ny olona te hiara hiasa aminao, te haka anao hanao live, te hitondra anao amin'ny faritra maro sambihafa, inona mba contact azahoana an'izany Kenzo zany mba resao amin'ireo olona manaraka antsika zao. Contact an'i Kenzo zany 32 032 94 438 16. Avereno kely. 032 94 438 16. Ah bon, ho anao izay mety tsy naharaka an'le numéro teo fa soratany ambany ihany koa izy an, dia ahafahanao mahazo an sy manoratra ao anatin'izay. Farany ke zao satria mandeha ny fotoana amin'izao fotoana izao. Inona mampiavaka anao zany amin'ity karazany hoe réseau kely mihitsy ve izy ity sa karakôry satria somary hafahafa kely mihitsy izy paoziny. Maha-kezo anao ve zao sa? Ah, le volo, le volo zany Le volo, Le volo zany, io zany couleur quoi, couleur ma rythme afrikana, afrikana gasy, Gasy. rythme-ko zay. Eh, fa niresaka an'izay ianao Kenzo a! Mahita an'le clip-nao ray zay za de ohatran'ny mitovy amin'ny diamant moa, de izy hoe ianao ve misy itovizana amin'ny diamant sa tianao ve diamant? Be dia be ny olona ah misy sary ohatran'ny diamant mihitsy, tianao ve diamant sa paozinao mihitsy ohatran'ny hoe. Le izy zany, le zavatra ataoko amin'ny clip zany efa naturel avy aminahy, fa le diamant kosa zany style zany, fihetsiketsika satria mpihira manko, raha mpihira malagasy zany tsy maintsy Misy alain-tahaka. Tsy maintsy mangala-tahaka kely hoe mpihira any avy ivelany hoe zao hoe zao ny couleur-ny de mba hanaraka an'iny pour le moment zay juste mahapetraka anao na Dadi Love zao. Kôfikôfy tsy liva izy amle rythme de izy efa manana placement de. Ok, zany zareo a, ho anao zay mametraka an'izay fanontaniana zay matetika hoe ohatrany mitovy sary moa ny diamant a, zay izy mivaliny zany hoe ankafizo ny diamant a, de izy manana ny azy manokana fa misy kely ihany zany alainy avy any am'zany diamant zany. Inona ny hafatrinao farany fa hiala eto amin'ny fandaharana ianao a? Inona mba hafatrinao ho an'ny mpankafy a, ho an'ny olona zay nanaraka an'ity fandaharana ity an-trano? Isaorana manokana zany monsieur Lucien tompon'andraikitra fandaharana Kintana Atsinanana. Ok ary. Zay ry zareo tompoko lahy sy tompoko vavy, sarintsika foana ny hiaraka amin'ity androany harivariva ny alahady ity a, kanefa ny fotoana manam-petra dia zay ihany koa ny azo arosy masaka atolotsinay telo mirahalahy eto androany a, ary zao zay dia hanao veloma ho antsika jiaby a, dia veloma amin'ny manaraka indray antsika amin'ny herinandro toy izao indray a, dia hisy hafa indray a, hisy mety mpanakanto, tompona association, mety zavatra hafa indray hiaraka amintsika, dia veloma tompoko, soja betsaka antsika tsirairay avy a, manaraka indray, bye bye.